Ry malalan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo mandrakariva anie ny fiadanan'Andriamanitra sy Jeso Kristy ilay tia antsika amin'ny fitiavana mandrakizay. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa mbola afaka manohy hatrany ny fizarana mofon'aina indrindra amin'ity volana vaovao iray jolay 2021 ity. Dia omeo amin'izany mofon'aina izany indray izay mba hananana hery sy faherezana amin'ny fanoloran-tena manao isan'andro isan'andro. Amin'ny anaranao Jesoa. Amen. Ny anjara mofon'aina ho antsika amin'ity 1 jolay 2021 ity izay andraisantsika lohahevitra vaovao indray hoe Miorena amin'ny antson'ny Tompo. Miorena amin'ny antson'ny Tompo. Ndeha aloha vakiana ny anjara mofon'aina ho antsika ao amin'ny Jeremia toko faha-33 andininy 9 voalohany. Amin'ny anaran'i Jesoa. Tonga fanindroany tamin'i Jeremia ny tenin'i Jehovah raha mbola voazona teo an-kianjan'ny trano fiambenana ihany izy, nanao hoe, Izao no lazain'i Jehovah Mpanao izany, dia Jehovah izay namorona izany mba hampitoetra azy, Jehovah no anarany. Antsoy aho, dia hovaliako ianao, ka hampisehoko zavatra lehibe sy saro-pantarina izay tsy fantatrao. Fa izao no lazain'i Jehovah Andriamanitry ny Israely, ny amin'ity, ny amin'ny trano amin'ity tanàna ity, sy ny amin'ny lapan'ny mpanjakan'ny Joda, izay noravana noho ny tovon-tany sy ny sabatra, raha mandroso hiady amin'ny Kaldeana izy, ka mameno ny trano amin'ny fatin'olona, izay vonoiko tamin'ny fahatezerako sy ny fahavinirako, sady nanafenako ny tavako tamin'ity tanàna ity noho ny fantsiriana rehetra, dia indro hotanterahako tokoa ny fanasitranana azy. Eny, hositraniko izy, ary asehoko aminy ny haren'ny fiadanana sy ny fahamarinana. Ary ny Joda sy ny Israely dia hapodiko avy amin'ny fahababoany, ka hahoako toy ny taloha izy. Ary hodioviko ho afaka amin'ny helony rehetra izy izay nanontany tamiko, ka havelako ny helony rehetra izay nanontany sy nidinany tamiko. Ary ho anarana mahafaly ahy izany, sady ho dera sy voninahitra ho an'ny firenena rehetra ambony tany Izay handeha ny soa rehetra ataoko aminy dia tahotra sy hangovitra izy ny soa rehetra sy noho ny fiadanana rehetra izay ataoko aminy. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, Teninao ny fahamarinana. Amen. Antsoin'ny Tompontsika hiverina ho Aminy. Izay ity volana jolay ity, miorena amin'ny antson'ny Tompo. Antsoin'ny Tompo tsika hiverina aminy. Fa efa tonga ao amin'ny Tompo isika, inona no ataony amintsika? Eto amin'ity andininy faha enina ity dia andininy faha enina ity dia manao hoe, Indro ho tanterahako ny fanasitranana, eny ho sitraniko. Ka izany ihany, ho dioviko ho afaka amin'ny helony rehetra izay nanontany tamiko, havelako ny helony rehetra izay nanontany sy nidonany tamiko. Izany ry havana no atehiko ny famaliana ny antson'ny Tompo. Ho tanterahan'ny Tompo ny fanasitranany, iny sitraniny ary asehony amin'ny haren'ny fiadanana sy ny fahamarinana satria avela heloka. Avela ny heloka rehetra nanontany sy ny nidinany. Ry havana, te hanao zavra mahagaga amintsika ny Tompo, rehefa mamaly ny antso antsika. Mino isika haverina Aminy, satria tsy misy famelan-keloka sy fanasitranana sy fahafahana sy fanafahana ho antsika raha tsy ao amin'Andriamanitra irery ihany. Jesoa Kristy rahateo moa efa niteny an'io, Raha ny Zanako no afaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo. Koa amin'ity andro anio ity, Valio ny antson'ny Tompo aminao aho, ary aza misalasala miantso Azy aho, satria izay miantso ny anaran'ny Tompo aho no velona. Izy rahateo miteny eto hoe, Antsoy aho, dia hovaliako ianao, dia hampisehoko zavatra lehibe sy saro-pantarina izay tsy fantatrao. Antsoy ny anaran'ny Tompo. Ary rehefa miantso ny anaran'ny Tompo ianao, dia tena tsoa amin'ny fonao sy ny faharesen'alitra ho tanteraka, dia tanterahiny ny teny tsara manao hoe fanasitranana, hositraniko, indro ho tanterahako tokoa ny fanasitranana ahy, eny hositraniko, asehoko aminy ny haren'ny fiadanana sy fahamarinana. Dia hamokatra fiadanana be dia be ho ahy sy anao aho izy rehefa tena miantso na miantso ny Tompo tokoa izaho sy ianao. Amen. Misaotra anao izay Ray o fa amporisihinao izay aho hiantso ny anaranao. Antsoy aho hoy izy ianao aho dia voaliko ianao aho ary ampisehoako zavatra lehibe. Inona izany? Dia ny hanasitrananao anay, ny hanadiovanao anay, ny hamelanao ahy ny heloka rehetra. Mba tanterao aminay izany Tompo. indrindra ho an'ity firenena ity ka ho afaka faingana izao valanaretina izao sy faharatsiana rehetra izao satria mamela ny heloka rehetra Ianao manasitrana anay amin'ny aretina rehetra. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, Mamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo ny hanina sahaza anay ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aiza mitonona anay amin'ny fakam-panahy fa manafà anay amin'ny ratsy. Voninahitra anie ho Anao irery ihany, Ray Zanaka Fanahy Masina ô. Amen.